dia iresaka an'ilay fivoriana any antenera pirenena izay totsaina amin'izao fotoana izao a eo amin'ny lapantsimbazaza izany tsika aloha satria ona moa izany filazantsika anazy manahirana be manko ilay tranganjavatra izany izay miseho anivony antenera pirenena ary misy karazana ahoana ra izany ny filazantsika anazy hoe misy karazana fiatsarambela tsia izany e izay ngamba no afatsika manazava azy tsara ohatrany hoe napiakapeo izany zao maky Rakotomamonjy omaly satria banka ny seza e zara raha misy solombavamboaka tonga eo anivony antenera pirenena eo dia nanao antso izany izy hoe nitongavinareo manaraka ny atihevitra eto amin'ny antenera pirenena dia izay ilay natonga na ny teny tany ampiandohany hoe tsy mitsara tena ho aty fitondram-panjakana ity tsy mitsara tena ihany koa ilay mpikambanao anatin'ny bromaritra hoe io zavatra io mitranga nge amin'izao fotoana izao hoe io absenteisme na tsy fahatongavana eny anivony antenera-pirenena io no misy ange amin'izao fotoana izao dia nisy raharaha fototra tao e izany hoe nisy loharano nipoiran'la olana tao dia inona ny loharano nipoiran'la olana efa nandeha araka ny tokony hoy izao ny fifidianana fa naongandry zareo zao maksa mitradradradra amin'izao fotoana izao indrindra naongandry zareo la bromaritra fa hoe tsy mety io na tiana na tsy tiana dia misy fiatraikany ary mitahiro lonilony eo anivony any tamin'ny eram-pirenena ao satria nafiry ny mpikambanao anatin'ny mapara voajonony ny PMP volana andritra andreny fifidianana ndreny ka hoe nifidy ka hoe nifidy any zao maky Rakotomamonjy sy ny tariny a ny resaka vola zany hafa mihitsy noho ny conviction e zany hoe rehefa vita ny resaka vola sy ny fifidianam-bola sy ny tariny natao tamin'ilay mpikambana tao anatin'ny antenera-pirenena miverina amin'izay la lonilony ary tsy miala la lonilony inona moa la lonilony vao nanomboka tany amin'ny fanaovana letrezany nanalàna ny kristina razana maso sy ny mpikambana tao anatin'ny bromaritra teo aloha tena nivony izany antenera-pirenena izany ange dia efa soriena ny ampahany betsaka tamin'ny solombavam-bahoaka e na tianao na tsy tianao satria fifidianana demokratika ny natao teny izany hoe le zoany la solombavam-bahoaka no mpoteanao tamin'ny alalany hoe tsy metimety amin'ny herirajonarymampianany raha matoa kristina razana maso dia alao hoe sorona teo dia tedavana olo-kafa zay nge la zavatra nisy e zay ny fototry ny olana ka raha amin'izao fotoana izao iteny zao maky Rakotomamonjy mba tsy rariny koa sy ty absenteisme maro be ty fa dia aiza kosa verangaha dia seza babangona be raha mijery amin'ny gazety nareo dia zara raha misy daholo ny seza zara raha misy olona zany moa ny seza ny tiana teneniny efa za babanga be daholo zany dia mba teteny ihany hoe zao nge ny sitrapony zao maky Rakotomamonjy ka maninona tsy assume ny antsoroy e ekeo fa nareo ihany n natonga an'izao mba azy volandray le mpanao gazety ho tonga mivory efa nahazatra anareo teo anivony any tamin'ny eram-pirenena nge zany efa fomba fanao anareo zany rehefa misy zavatra manahirakirana dia iny ny voly e dia ndao novahanareo tamin'ny resaka vola fo non tsy novahana nototofanareo tamin'ny resaka vola taonany foana ny véritable problème na ny olana tena nisy teo anivony io any tamin'ny eram-pirenena dia zao miverina amindrzareo e ça se retourne contre eux miverina amindrzareo ny zavatra nataony ka manina raha tambazana vola indray le solombavam-bahoaka ivory zao ianao fa hoe raha onana zany hoe andraisana fepetra ony ahoana moa ianao nandray fepetra amin'ireo solombavam-bahoaka ireo ny olona ny fidy azo ny mandray fepetra aminy hoe dri maninona ianao solombavam-bahoaka anay ny tsy mivory ka raha tsy azoazonay ianao solombavam-bahoaka anay tsy mivory a esorona eo amin'ny toerany ianao ny olona ny fidy aza manana n'izany lalàna manana n'izany fahefany izany fa tsy zao maky Rakotomamonjy zao maky Rakotomamonjy ange tsy patron any solombavam-bahoaka fa miala tsiny filoany bromaty ny antemin'ny eram-pirenena izy fa tsy patron any solombavam-bahoaka mihitsy ny any patron any solombavam-bahoaka aza donony zay satria le fotikevitra mihitsy ny adinitsika fa ny any patron any solombavam-bahoaka dia le vahoaka ny fidy azy ko rehefa tsy mazoto ny vahoaka amin'ny fidy azy rehefa tsy falo ny vahoaka amin'ny fidy azy hoe ianao kosa maninona tsy manatrika amin'ny fivoriana miaraka amin'izao maky Rakotomamonjy dia mariny izay hoe andraisana fepetra amin'izay ty fefa le vahoaka mihitsy miteny hoe tsy tianay ianao tsy mivory eo fa mbola rehefa tsy le vahoaka ny fidy azy no miteny hoe andraisanay saza ianao andre matosombavam-boaka fa tsy misolo vavana intsony nahoana moa ny terena anatrika ny adhevitra sy ny deba eny anivony any tamin'ny eram-pirenena efa efa fantatra ao zao fa sarimihetsika daholo aiza ve dia ho terena ianao andany lalàna raiky ambifolo ny lalàna ao anatin'ny ordre du jour na ny lahadinika tapaka omaly raika ambifolo ny volavolan-dalàna projet de loi hoentina eo anivony zany fivoriana tsy ara-potoana mandritra ny 200 andro zany dia zany zavatra ohatra n'izany koa zay fa hoe dia ikaosionehany zany la solombaza ndray aza miteny hoe bravo la solombavam-boaka tsy tonga fa aza mikaosione tranganjavatra ohatra n'izany satria tena mamotika nge mamotika rehefa av eo amin'izay dia ozy amin'izay la vahoaka ny fidy azy eo adray zay eo amin'ny boriboritany fahatelo
De nao ve andriamatoana raha matosolombavam-bahoaka dia nifidy an'io lalàna io na ny kaosionehany fandanianan'izany lalàna izany dia omeny le solombavam-bahoaka tsiny tsiny omeny le vahoaka tsiny le solombavam-bahoaka andrehefa avy eo hoe amin'ny fomba hoana ke ny nandanianao an'ity lalàna mampizarazarana ny Antananarivo ity satria dia tavina tao le tresany dia satria manko izany raha vitsy ny olo ena aniviny any tamin'ny eram-pirenena dia very ange le légitimité mazava ho azy angefa misy problème goavana be le resaka légitimité an'le fandanianan'le lalàna e dia io mahatonga ny jean maxa hoe terenainareo anaovana akoray soary ny fepetra e sazio ary le solombavam-bahoaka sazio ary ny solombavam-bahoaka efa anjato ny latsaka kely izany e izay tsy tonga teny aniviny any tamin'ny eram-pirenena e izay manko ny zavatra manahirana ao anatin'izany fihetsika izany alefaso ary hoe raiso ny fepetra mba hahitanany izany fasahiny zao maky sarakoto ataonao inona izany ny solombavam-bahoaka efa hoanjatony izay tsy tonga manatrika ny fivoriana misy antony matoa tsy tonga manatrika an'ilay fivoriana satria enao ihany ny créé an'izao atmosfera na zavatra misy feny fiatsarambelatsia izao atsika mba teteny hoe raiso ary hoe ny fepetra ho an'ny filohan'ny any tamin'ny eram-pirenena ahitana zao hoe ho savy e dia amorona proti fitondram-panjakany ity tsy mahay raha tsy mamorona problème ny azy manko ny zavatra mba hainy isaky n'izay tsy mitovitovy hevitra amina tsy manaradian'la zavatra forsinna tiany atao eto amin'ity firenena ity dia menasena foana tsy mahay afa tsy menasy io fitondram-panjakany io e dia io zao maky sarakotomamonjy dia menasena tsy mba mitsara tena hoe fahinina marina montsy nahatonga an'ireo solombavam-bahoaka maro be ireo ka mampimenomeno mahavida ny latiny mampahinona moa izany tsy hoe vida mampampanga an'la toerana amin'izao fotoana izao e mba mitsara tena hoe tena zahay folo izay membre ny bureau permanent mipetraka eto amin'izao fotoana izao mihitsy ny tsisy légitimité aiza koa ianao dia lany ala soviétika aloha ray voalohany indrindra izany ange dia efa mazavabe nge izany ny tena tenenao anatin'izany ange dia hoe aha inao mihitsy ny tsy akasitrahan'la solombavam-bahoaka e dia tsy mba mitsara tena ianao fa ny any zavatra ataonao dia manao menasy hoe dre andraisako fepetra tsy mahay afa-tsy zany manko ty fitondram-panjakany ity za mba teteny hoe iongana nge ho sahirana ihany ange raha reo lay tsy tonga mivory satria sorena am'la zava-misy eo anivony any tamin'ny eram-pirenena no andeha indray hivondrana contre ny jean maky sarakotomamonjy marina mafy tsy iongana eo de inona ny fepetranao miaraka amin'ny solombavam-bahoaka anao dimy ange ny solombavam-bahoaka ny jean maky sarakoto ino efatra dimy miaraka aminy ange ny solombavam-bahoaka anyeo anivony any tamin'ny eram-pirenena de andeha andray fepetra hoana izy olo iretsy e mampiomenge le izy hoa e ohatran'le fitenin'ny tanora mihitsy hoe tena mba mampiome kosa ty raharaha ty e mampiome kosa le président ny assemblée nationale le dimy ny totalle le solombavam-bahoaka lany tamin'ny antokony de andray fepetra hoany izy dri dia adala daholo zany le mapara 49 minimum le mapara zany nde ataontsika zany hoe misy ny sitaka misy ny sitaka zay mbola ametrahantsika fantaniana zao anatin'izay fisitahany zay hoe mbola zany ve ny normal de ny solombavam-bahoaka mampara zany misy minimum 30 député mety mihoatra an'izany ao anaty le groupe parlementaireny de andraisanao fepetra le député mampara ohatra miaraka amin'ny solombavam-bahoaka anao efatra miaraka aminao dimy miaraka aminao minehaneha ozy tiliara zay tsy mitombona mihitsy le zavatra tiany zao maky sarakotomamonjy atao fa ny tena marina le fotokevitra mihitsy a mifehan'ilay hoe fahefanam-panao lalàna nefa tsy takatra le solombavam-bahoaka intsony ary jamba ihany koa ny maso n'le bromahatra ka tsy micomprendre an'izany ntsony zao maky sarakotomamonjy zao nefa tsy milalao le role na le andraikitra mahasolombavam-bahoaka azy mpanaramaso a'le mpanatanteraka intsony e manaiky be fahatany any ataony le mpanatantera aiza rangatiny amina firenena demokratika normal de iso hoe io lalàna raiky ambifolo de tsy maintsy lanio anatin'ny roa mbifolo andro de zay ny mahatonga ny hoe ao anatin'ny androany zao travaux de commission miisa fito avy atrany mikasika an'le lalàna de na le loi organika raha de efa tsisy firarahina intsony zany hoe ny lalàm-panorenana nge io moa efa mahazatra ny zareo rahateo ny fandikanany io lalàm-panorenana io fa tsisy firarahina intsony hoe ny lalàm-panorenana nge de mametraka mazavy e fa dimy ambi folo andro vo azo diniana mipetraka dimy ambi folo andro enanivony bromaharitra vo azo diniana ny lalàna fehizorina loi organika anankiray volavolana lalàna fehizorina projet de loi organika anankiray le lalàna fehizorona le projet de loi organika nefa ny anankiroa ndray le resaka décentralisation ary ndray le resaka loi de finance rectificative na lalàna amin'ny fetebolana sipanitsiana de nefany a tereny jean maky sarakotomamonjy fotsiny hoe mitongavy ianareo solombavam-bahoaka satria zany tia ny kaosionehany zay zavatra fahatanytany ataony eo anivony any tamin'ny eram-pirenena izay
tena tenena ao anatin'izany zavatra izany dia hoe satria efa tena miasa ho an'ilay fitondram-panjakana izao maka Rakotomamonjy fa tsy miasa ho an'ilay vahoaka izay ilay problema antsika io raha miasa ho an'ilay vahoaka izao maka Rakotomamonjy dia mba nisy elementaire izany zavatra teneniko izany hoe mba fahatongavan-tsaina mba niteny hoe azafady fa amin'ny masolombavam-bahoaka anay dia impossible ny andinianay loi de finance rectificative ao anatin'ny 200 session ordinaire aza nanomboka tamin'ny mois de mars manomboka tamin'ny mois de mai mai juin juillet pendant 2 mois 2 volana tsy ampy tsy voadinika ilay loi de finance rectificative dia maika moa fa hoe session extraordinaire na 200 dia eritreretana ve andiniana izany dia tsy misolotena n'ilay vahoaka intsony ohatra maka Rakotomamonjy fa tereny ny andaninana izany ao anatin'izay 200 izay anyka ny solombavam-bahoaka nanaova menasy amin'ilay izy miasa ho an'ilay fitondram-panjakana la fotokevitra amin'ilay mahasolombavam-bahoaka mihitsiny tsy fantatra izany filohany anty amin'ny eram-pirenena izany ntsony dia manara-drenyrano azy ilay solombavam-bahoaka ao anatin'ny promahatra dia mitady anara-drenyrano ihany koa ilay solombavam-bahoaka tonga eny anivony anty amin'ny eram-pirenena dia tsy teny tetetavina hoe le tsy tonga ny andraisana fepetra satria tsao tokoa misy problèma na légitimité tokoa ary tetavina ikaosionehany izany zavatra sadasada atao eny anivony any tamin'ny eram-pirenena izany mba mampiome ihany le izy a ary mahatonga saina mihitsy hoe tsy misy ambony ambany iny le monde à l'envers mihitsiny izany eny eo anivony any tamin'ny eram-pirenena le monde à l'envers ny filaza azy zany hoe nikorotana ambony ambany izany ny tany ireny lasa lanitra izay ny atao hoe le monde à l'envers satria ny filohan'ny anty amin'ny eram-pirenena tsy miasa ho an'ilay vahoaka arak'izay la fotokevitra na fepetra tokony mifehy azy fa miasa ho an'ilay anty amin'ny miasa ho an'ilay fahefanam-panatanteraka na n'ilay gouvernement dia ho gaga ve tsika raha tsisy mandeha amin'izay loana eto amin'ity firenena ity dia ho gaga ve tsika na efa lany ny article 20 ao anatin'ilay loi 2014/006 mikasika indrindra le hoe lutte contre la cybercriminalité dia izay vao mifanilika andraikitra daholo andriamatoro vao maka Rakotomamonjy dia mahasamyteny hoe mialatsiny fa ministèren justice ny tompony andraikitra tamin'io miala andraikitra ka nefa mahafantatra tsara fa niasany izany commission sy ny commission plénière izany eo anivony anty amin'ny eram-pirenena dia mandinika n'io article io mandinika n'io projet de loi io article sur article article par article angamba malaza azy kokoa izany hoe ny andininy inona ny article 1 dia vakiny io article 1 io inona ny article 2 vakiny io dia dinihany hoe mety ve ty nany mo ao ampiasaina aza hoe aa au lieu de zao ny ampiasaina misy terme ohatrany izao dia hovay ty terme ity fataovatra tsy mety tsy azo ny zareo daholo koa aloha e izay koa angamba mety marina ao anatin'ilay izy dia tsy hita le tsy afaka hiteniny mihitsy ny zao maka Rakotomamonjy hoe responsabilité amin'ny ministeran'ny fitsarana io tsy afaka hiteny an'izany mihitsy ny zao maka Rakotomamonjy ary tsy afaka hiteny mihitsy koa zao maka Rakotomamonjy hoe tsy nahitan'io nefa nylaniana teo anivony any tamin'ny eram-pirenena io rehefa commission na vomera dia mandany fa zay nge manaprofy ihany koa hoe apetraka le fanontaniana amin'ny compétence amin'io biromaharitra nipetraka teo io e mipetraka eo amin'izao fotoana izao io e hatrany amin'ilay président ny mihitsiny dia ny zavatra haintsika satria tsika malagasy ihany koa tsy mba mahay miassume ny responsabilité tsy mahay manaiky diso fa amintsika dia ny hafa foana ny diso ny hafa foana ny manana ny fahadisoana fa ianao indray dia madio mangarahara dia ianao hoe président ny assemblé nationale dia tsy malala ny sensan'izany hoe midika an'izany hoe responsabilité politika rehefa misy zavatra tsy mety ianao ny nandany azy dia dikan'izay mba manaiky ianao hoe nisy andraikitra ao izany teo fa tsy ministeran'ny nga ministeran'ny fitsarana nanangatanana teo anivony any tamin'ny eram-pirenena teo na ny fandaniana lalàna azy eo mbola andiny isan' andiny article par article na ny fandaniana lalàna aza mbola manangatana article 1 mety aminareo ve article 2 mety aminareo ve fa niasan'la commission dia mandinika ara-teknika an'izany rehetrarehetra izany dia hialy zao maka Rakotomamonjy miteny hoe tsisy responsabilité anay fa ministeran'ny fitsarana io ihany koa mba misy tsetsatsetsatsiatra kely tiana resahana ihany satria rehefa natao ny fanadiadiana maro loha rano mba vao maripotitra nazahonana izany dia fantatra fa ny omerta izany hoe ny office malgache de régulation et étude azafady office malgache d'étude et de régulation de télécommunication ny omerta no nanao sy namolavola ny olalàna mifeny cybercriminalité io tsisy idira ny fitsarana ry tsisy idira ny ministère en communication mihitsy na tamin'ny andro ny teteza mita azy izay izany maly izay ary zareo teo anivony teknisianna nandinika an'izany raha raha izany no nanambaran'izay zavatra izay
Zany tena tenena tao anatin'izay na ny ministry ny fitsara ny andraikitra ministry ny fitsarana tokoa mang ministry ny fitsarana dia izay le tenenko anao responsabilité politique satria lalàna ny resahana dia ny antsoroka an'izay ny ramatoa ministry ny fitsarana fa le manala andraikitra zany marina fa tsy andraikitra ministry ny serasera ihany koa io fa na tina na tsina mafeny resaka serasera io dia mila zany ianao izay le tenenko mila ampianarina antsika rehetra mihitsy ity notion na responsabilité politique ity fa rehefa tompona andraikitra ianao dia manaiky fa tompona andraikitra e Rehefa napetraka amina toerana iray manana andraikitra ambony ianao dia ekeo fa manana andraikitra fa tsy hoe rehefa misy problema amin'izay dia hoe tsy izahay io. Hany le problema tsika ao anaty le raharaha ary izay ny tena mba tiantsika hi-interpelena ny Jean-Marc Rakotomamonjy ohatra hoe ianao izany ohatra ny tena vontsiriry mihitsy ao anatin'ity raharaha ity ko raiso ary le fepetra hitantsika azy hoe satria manko n'izany tsy nitsara tena le mpitondra eo anivony any tamin'ny eram-pirenena. Hoy inona moa izany mahatonga an'ilay olona tsy tonga mivory tokoa ilay rehetsy so dia mba manahira ny tiloa sur la décentralisation ity satria ataonareo ilay trezana indray manko io izany izao dia ho lany ataonareo ilay trezana manko io izany izao forcina dia tsy maintsy holaninareo iloa sur la décentralisation nefa efa hita fa mamoetra ko tsy aleon'ny solombavam-boaka farafaratsy ny tsy tompona ndraikitra eo anatrehan'ny tantara mialatsiny za tsy nivory ary tsy nandany an'io ako farafaratsiny izany mba tsy tompona ndraiky satria hiteraka zava-doza nge io lalàna io e Iteraka zava-dozo io lalàna mikasika ny décentralisation raha lany io hoe fizarazarana n'Antananarivo enina io ko tsy aleon'le solombavam-boaka tsy tonga dia farafaratsiny tsy tompona ndraikitra eo anatrehan'ny tantara icausione an'io zavatra io toy izay io forcena ho tonga dia nefa forcena amin'izay ataontsika hoe ampandaninana icausione an'io lalàna adaladala io tena lalàna adaladala mihitsy manko io resaka décentralisation hoe Antananarivo zaraina enina io andrenampomerina zao a tamin'ny taona 1800 tany nahafantatra tsara mahazava-dehibe an'izany hoe fampiraisana an'Antananarivo merina eny toko maika fa hiery rajonary mampianina amin'izao andro efa mazavy izao dia rahantsika rehetra mahita moa izany hoe anahoana sy anahoana izany ny fivoaran'izay fivoaran'izay zavatra mitranga eo anivony any tamin'ny eram-pirenena izay fa dia tsika hiaraka anaraka n'izany dia ba izany